Mahafaly anay Groupe Faneva sy ny Radio Feon'ny Fandresena indray ny manolotra anareo tantara iray nampitondrainay lohateny hoe Hantsana Makadiry. Ireto avy no hamelona sy hanome aina izany tantara izany, Radson, Chantal, Elie, Claudine, Stéphane, Michel, Thierry ary Tafita. Nandray feo sy nanatontosa Heriniaina Radson. Namokatra ny tantara, Bira Creator Production. Heno ary Solo a! Ahoana zay Rabanana? Misy resaka ataoko aminao. Mihaino anao tompoko. Efa voalevina soamatsara iny ireo ray aman-dreninao a! Fantatrao tsara fa nananako vola amina tapitrisa izy ireo. Tsy vitan zareo ny nanefa azy. Atao ahoana moa ny hitaky trosa maty e? Fa dia izao, ianao indray izany a, nilaiko manefa an'io volako io. Izany ve Rapanana na mandra-pahafatinay ara ve ho voaefanay izany vola izany a? Fa mbola misy ohatrinona marina moa izany ny trosanao any amin'i Dada sy Neny? Amina tapitrisany maro e! Tsy tsara aminao angamba ny mahafantatra an'ilay izy, fa izao fotsiny ny ahy ny zavatra ilaiko aminao a! Manao ny asa rehetrarehetra ao an-tokantranoko ianao, raha izay. Manao ny asa rehetrarehetra any an-tsaha ianao, fanindroany koa izay. Asa afa-tsakafo nenà a! Tsy miantoka sakafo aho. Dia ahoana izany? Za ange mbola hitanao fa mbola misy an'i Laza izay mbola tsy maintsy adidiko sy andraikitrako Rapanana e! Dia aiza izany izany mba hanana fotoana hikaramako hamelomako ny zaniko izay marary efa hitanao io? Tsy aferako izany! Aferanao izany ry Solo a! Fa ny zavatra fantatro, miditra ianao miasa isan'andro, na andro tsotra io na andro alahady, dia ny zavatra fantatro a! Miditra amin'ny 7 maraina ianao ary tsy mody raha tsy amin'ny 6 ora hariva. Mazava ve e? Tena tsy hitako izay hamaliana anao Rapanana. Eny e! Tsy mahatamana le aty an-tranonareo fa hiala taty aho fa zay ny teniko a! Manomboka rahampitso dia miditra any amiko ianao miasa amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 12 atoandro ianao mikarakara ny zaridaina sy ireo fiompiana marobe ao an-tanàna ary raha mahavita maka vilona koa aza Dia mbola ianao koa no aseko maka ny vil. Any tolakandro indray, mikarakara ny any an-tsaha. Zay fa andeha aho fa aty aminareo maimbo, mahatsiravina na ny miaina aty aza. Manepotra ny fofona hum tsy haiko. Nga nareo miompy kisoa? Eny tompoko. Hum maharikoriko. Ny kisoa koa tsy azo ompiana an-tanàn-dehibe. Tsy fantatrareo nga zany lalàna izany e? Ka io nge mba fivelomanay Rapanana e! Ary anareo koa nga zany akoholahy manenoneno ambadika ao zany? Eny tompoko. Maimaina zany tratrako zany. Ah taty aloha zay ataoko rony de miala amle vola koa any am ray amandreninareo. Tena fetsifetsy mihitsy ity rangahy ity. Akoho anay aty an-trano hono dia alainy ataony rony. Inona moa ny azo atao fa dia izay izany no tiako. Inona ny ananany eo ry Solo a! Alaivo izay akoho izay hangalako rony. Eny tompoko ô! Ty ary tompoko le akoho. Ary ny fiheverako azy akoho vaventy be, kay akoho kely blitiny, sh! Kely rangahy kely le akoho, eny e, tsy maninona fa ampialaiko rony loha ty. Zay vao lasa! Eny ary tompoko ô! Zoky a, fa henoko ny resaka resaka mpanina teo ny dia rahampitso ianao dia efa mandeha mankany amin-dry zareo dia ahoana izany za? Tsy maintsy ho entiko any ianao e! Alao aloha za hikarakara sakafontsika hariva fa efa mihariva koa ny andro. Alao ianao ary ampiako fa ny ahy ndeha ny vatako fotsiny marary fa ny tanako afaka manao zavatra e! Aa hoa! Mamakia baiboly ianao raha ohatra ka tsisy atao fa alao hanaovako azy irery. Zavatra efa vitako daholo nge ny laoka sy ny retraretra fa vary fotsiny sisa ny atokoko ao e! Eny ary. Dia efa lasa aho zany zoky rapiso dia za zany hoa ahoana e? Filaza ve tsy maheno tsara e! Ho entiko hoa ianao! Ho entiko makany ianao! Miaraka any tsika dahy. Dia alao izany zoky ampiako dia amin'izay vetivety ny fanefana ny volan'i Rapanana. Inona moa no vitanao Laza a? Makany fotsiny aloha tsika dia hita eo izay programan-dRapanana dia manaraka anah amin'izay alehako fotsiny ianao. Tsy mahavita n'inon'inona ianao sady tsy hanaiky an'izany mihitsy Rapanana hoe ianao ferena io hanao ny raharahany. Hitako ihany ny toetrany teo, fofona tay kisoa iny ara dia efa mampimenomenona anazy. Ianao marina fa aleo zany aho manaraka anao any fotsiny e, dia hita eo izay hevitrany. Dia efa lasa zany tsika rapiso dia iza ny hamahana ny kisoa dia iza koa ny hamahana an'io akoholahy raika ambiny io fa ny raika moa efa niny nidongin'i Rapanana iny ko. Tsy maintsy amidintsika ange ireo izany e! Ireo aloha izany no ataontsika sakafo mandra-pahahita an'izay ho hitany indray. Tsika efa sady tsy afaka hikarakara an-dreo a, no tsisy sakafo koa satria tsy maintsy hanompo an-dRapanana any foana izany ny atao raharaha. Mandra-pahalany ny vidin'ireo izany dia ireo aloha no ataontsika dépense. Ka ny any teo izao efa alina e! Dia rahampitso vao maraina be izany no mankany an-tsena sabotsy e! Aa! Tedavana mpividy moramora eny fotsiny io aloha satria mbola misy ne ny vatsy napetraka an-dry Neny e! Ndana aloha zoky manao sakafo sao dia taraiky fohazana eo dia memenoina rampanana eo indray e! Zay fa lasa ary aho e! Ie. Jesosy ô, tahio iny zokinay iny. Ianao Tompony efa naheno ny zavatra izay tenenin'i Rapimanana teo. Tena ho vita soamatsara Tompo ny vola izay ananan'i Rapanana ny mamanay. Soa Tompo. Amen. Eny ry zalahy, ilaisany aloha zany tonga aty an-tanindrazana aho de fifaliana be ny andraisana an'lisany, eny e! Marina fa hoe tao anaty fahoriana no nampiray sy nampihaona nefa araraotina ny andro hihaonana toa andro zato. Ny andro isarahana toa andro arivo. Ka de faly aho letsy ry izy efatra mirahalahy. Mandray an'lisany eto an-tokantranoko aho. Sady manolotra an'ireto revy ireto. Tsy lanin'lisany fananako aho. Na dia ho atodiko eto daholo aza androany e! Efa omby iray moa io najedaka tao tsaky io dia efa manaova izay danin'ny kibon'lisany sy izay tena Lany lisany amin'ireo revy tsy tena tsaky ireo e! Nelle tsy lesy de omby ray mba hidedafina ohatran'ny n'inona eo. Shh! Ao aloha hohanina ihany aloha na dia zany na tsy zany aza e! Zara aza mba tonga aty. Ao letsy ry zalahy mandraindraisa. Soa ihany aloha le revy ary e! Tsinontsinona kely e! Zany lesy ry Zaky ny revy e! Raiso raiso e! Sûr. Nenay angamba ny atao jus ka, ohatran'ny tsy de voanay le mafapana reny. Humm. Zavatra ambarako amin'lah Ramanana dia zao ah. Raha ny afolo pointe elah no mitondra an'itony hoe omby ray mba didafan'lah ohatran'izao, shh! Imezan'ny olona elah. Zandry ah! Omby ray no hitan'lah najedaka tao fa ny omby ao ambadika ao, ny vala aza le tia vala dimy metatra sasany tsy omby, ary ny omby aondranako isan-kerinandro ah 2000 isa. Kobonareo zany e! Aza manao ze malatsaka letsy fa avy any aminay ange reny omby reny no endahan'laisany e! Ok aloha Rabanana a! Fa zany ve aloha ny anton'izao revy izao e? Ohatran'ny tena fidedahana fotsiny no nataonareo eto. Jereo ange ry Trema raha miteny mihitsy e! Reny efa voataiza tamin'ny fahanginany reny. Fa tsika, nizara ny Rabainina tamin'ny kitabataba, tadidin'laisany iny? Rabainina nampianatra an'itony revy itony. Zao zao ny kilonga lasa tena mavitribitrika jereo na dongadonga ohatran'izao. Mama koa tena niondana labiera fa ny fisotroana labiera hono tamin'izany naha bebe thermos de hitako mihitsy hoe neny tena bebe thermos. Jereo aho raha tsy zaza maroroka be. Ao lesy tous les jus ry Johnny fa aza lozana menoheno fotsiny eo a! Aie! Sady izao e, aleo mba samy hitantara ny fananany fa tsy rapanana rery ny hitabataba eto, sady efa manomboka azokazony ange lery de ohatran'ny tena miseho bevava e! Zay mihitsiny io ahy e! Ialahy izao mba impiry nitaingina an'izany hélicoptère zany? Raha resaka hélicoptère aloha mbola tsy nitengeniko. Fa raha roplanina le ty a, efa impiry namangy an'i ra Eric tany Amerika ny bandy. Ahoana le ty zany ra Eric? Zay aloha tsy azo lavina nefa na izany ara vao indroa teo angambany e. Vao indroa ny lava aza midedaka. Mbola tsy hitan'i lisany fa za ndray hividanako hélicoptère elah amin'ny faran'ny taona. Kobla, ary hélicoptère no itengeniko makany à Full Point. Eny olona ty teny ty, ty aho eto tapaho lohako raha mahazo hélicoptère zany elah fa dedaka fotsiny. Hitan'lah eo. Ndao ary tsika zalahy hiaraka ho any Antananarivo hividy hélicoptère. Raikitra ve? Vao karazana fiara anaky folo ve letsy le ty ny anananlah de eo elah no midedaka eo. Hita hoa lesy. Ary lery nga voan'ny tazony tsy miteny mitsy. Humm gaga be izy amin'ireto nareo mitabataba tsy hita izay fahamarinany ireto. Vao sambany vao mihaona ve lesy de resaka hafanana no nidedavana. Elah anie raha hoentiko any amin'ny tanàna elah tsisy be de afaka midedaka amin'lah koa eh. Mangina ny vavan'lah io raha mahita ny fananako any elah. Lery hoa zany maninona? Sa mbola malahelo amin'ny fahafatesan'i dada? Sa voan'ny tazo? Lelesany kosa lesy, vao omaly dada nalevina de zao elisany efa faly be sahady. Ny an'i Letty koa lesy. Ny soratra masina aza miteny hoe aoka hifaly amin'izay miaraka mifaly, aoka hory amin'izay miaraka ory. Maly niaraka ory teto daholo fa dada anie Letty ry zandry tratry ny taona e! Zay vao maty. Voky taona moa zany ny tena ilazana azy ka tsy tokony nanao fety ary ve? Maly naripakako daholo ny ankamaroan'ny ombiko tao. Ilaisa ihany koa tena bandy tsy hanao ninoninona mihitsiny. Za ihany ny andrasan'ny lisany, za mbola fahatelo. Zao e, aleo angamba ho raisiko ny fitenenana a! Tsy manome tsiny an'i Rapanana ihany ary miteny an'izany izy satria nahoana? Dada tsy hiverina mandrakizay dia iny mba hanalana sorisory e! Nefa na izany ara hitantsika fa i Trema no akaikin'i Dada indrindra angamba raha samy zanany lahy. Azo omena tsiny izy raha toa ka malomalok'endrika e! Fa zao nefa lesy ry Trema a! Mba mieraha ihany elah mba miara mifaly amin'ireto rahalahin'lah reto e! Tsy hoe ny fahafatesan'i Dada akory fa na dia mba ny fotoana hihaonantsika ihany aza e! Tsy trop letsy zandry na de bonbon anglais aza. Aleo omeko azy ty jus ty e, ty lesy Trema de mba miramirana amizay a! Mahatiantoka fotsiny ny star manamboatra bonbon anglais nefa elah tsy misotro. Aa ka aleony aloha ty rano mangatsiaka ty ihany. Ok, fa zay koa vao tonga ka lasolo. Am firy zao? Am firy zalahy zay a? Amin'ny 11 sasany zao e. Vetivety aloha ry zalahy, aleo aloha hitsena an'i Sola etsy am-bavahady. Fa dia asio any le revy fa maty atoka fotsiny any handany vola tany Aza matahotra ianao ry zandry lahy. Fa zao am 11 atoandro zao moa no nifanarahako taminao ry Solo. Azafady tompoko fa tena tsy maintsy mbola nandamina an'le tany an-tranonay za satria zandrinay nge mbola tsy maintsy alamindamina daholo fa izy hitanao iny ihany ny aretiny e. Za nga moa nifanaraka taminao hoe hoentinao miaraka aminao koa ty zandrinao ty e. Ka ho ariako aiza ary izy? Ario any am'zay anarianao azy any fa manamaimbo tanàna. Ary fofony ve zany maimbo be zany? Ieny tompoko. Aiaiaiaiaiaiai tsy ampidirina aty amin'ny tanànako aty. Mandehana a! Ataovy ery ambavahady ery. Manamaimbo tanàna tssy. Trama! Mba hitondray parfum aty lesy na ranomanitra fa tssy. Misy fofona mahakarikoriko ato an-tanàna ato ô. Aiza ry Trama? Ô ry Trama be marenina! Ahoana e? Mba ho ento aty rangahy le parfum ao ambony armoire ao a! Eny ary e! Tamy a! Eo, eo mihitsy, eo am-bavahady eo mety. Eto ry Laza, ao ianao mipetraka eto fa za manao ny raharahan-dRapanana alohany a! Ie, aleo zay hijanona eto aho e! Tena tsy navelany niditra tany mihitsy moa aho fa zao e! Maimbo ny feriko. Mahereza ry Laza a! Ary malamalaka ry Solo e! Zay fa mazotoa ianao alohany. Eny ary e, dia mazotoa koa zoky. Ie! Inona zao no vitanao amin'izao am 11 zao? Afaka mbola mampirina ny tranonao za tompoko. Haingana ary! Midira ianao! Ary ianao toa tsy mahalala miarahaba akory nefa reo rahalahiko daholo reto hita amin'ny voamasonao reto e! Azafady indrindra tompoko, manahoana daholo tompoko ô! Manahoana ianao e? Manahoana? Eh ry zalahy, izy no hisolo e! Izany hoe mpanampy izy izany ato an-tanàna ato. I Solo ity moa izany efa manambady e? Tsy mbola manambady tompoko. Humm. Faly mahafantatra anao izany. Za koa mitady mpanampy raha ohatra ianao ka mazoto a! Aoka aloha ry Zaky a! Maninona no dia mifandrombaka ohatr'izany e? Aleo aloha hilamina. Faly mahafantatra anao ry Solo a! Io aloha misy jus aloha makalo ianao jus eo sotroinao e! Sady ianao izany hitanay tena vizambizana sy lanadanaka mihitsy a! Eh eh! Le reto tsy mahalala ny haja amam-boninahitra. Tsika anie le ty andriana e! Reny, andevo. Ny andevo sy ny andriana tsy mahazo miara-misakafo izany. Fa ndeha! Indro, any an-dakozia any ianao sady mihinana no misotro. Iny, didiny anankiray ihany ny azonao alaina eo a! Aa, aza raisina fa ty, alao andraisako azy amin'ny fourchette. Indro. Misaotra indrindra tompoko. Esory daholo izay tavoahangy rehetra rehetra izay efa lany teo fa izay mbola misy tsy kitihanao a! Eny tompoko. Dia zao, avia ianao atoroko ny lakozia. Dia alao ary za aloha ilay raharaha any an-dakozia e! Mazotoa daholo nareo tompoko ô! Reto ny fitoeran-tsakafo a! Tandremo mitondra eo na raika poaka aza hoe hoentina mody mangalangalatra. Tapa-tenda ianao na ny fonja no miandry anao. Hitanao retsy hena retsy? Eny tompoko. Io tapana omby io a, endaso. Dia ho eto aty ataonay tsaky. Eny tompoko ô. Rabanana fa tsara tarehy be ohatr'ireny daholo ve ny andevo aty aminareo? Le tiako lesy ngamba efa gila tsy mahita olona ho atao tsara tarehy. Reny ny tsara tarehy aminareo? Elah manao an'izany fa any Amerika any ange lesy ka mampatahotra ny olombelona any e! Tsy manana hatsaram-bika ohatry ny vehivavy gasy aty Madagasikara. Ianareo aty toa andevozina fotsiny nefa any Amerika zany ifampitedavana. Ary zay zany kay mahatonga andry zalahy vahiny rehefa tonga aty mirobaroba be. Hitako ny hazakazahana ny mankaty Madagasikara. Eny e! Ah, alefaso ihany aloha le revy fa ho atoandro ny andro ry zalahy. Fa zao e, androany aty am lam mandray an'izao fety izao a, fa am fihaonana manaraka tsy maninona, za miatoka ny retraretra de any mairie klisa miaraka am vady aman-janaka, za miatoka ny retraretra e, vitako zany. Tsy mila ito anlah rangah zay ah, zay mahavita tena fa ialahy za ve halany ny harenako na mandra-pahafatiko aza. Aza miseho milay letsy ry Eric a! Asa lisany, za aloha tsy atoa an'iza n'iza zany, tsika koa tsy mifangataka zany am fiainana e! Zao e, lasa ohatran'ny ady indray ilay zavatra ataontsika ny tena marina. Fa ny tsara angamba aloha, tsara le fihaonana raha misy ohatr'izao foana, fa raha ohatra hoe ady ohatr'izao foana kosa aloha, ataovy ny ilaizany fa za tsy mazoto intsony e! Zaza manao an'izany lesy ry Johnny a! Sotroly aty ny toaka a! Maty na misotro na tsy misotro. Marina mihitsy loha zany e! Aleo misotro ihany, rehefa avy eo boaty a! Maka vehivavy a! Za daholo no miatoka. Ie, fa aleo aloha letsy aloha any an-dakozia kely vetivety e. Aiza? Sady ho aiza indray ity? Efa haiko. Ty henjana be tamin'ny fahazazany raha hanolana. Sao elah dia ampinaniko eo a! Fa inona dia tavin'lah aty amiko inona? Calme ihany aloha e, calme calme. Adin'ny lahy angaha no naolana? Ah, sa zanak'elah? Fanavotana an'lah any am-ponja isaky ny mihetsika ny saika nahalany ny harenan'i dada sy neny. Ha! Mbola tsy mahay mipetraka ihany. Fa ny harenako le ty atao inona fotsiny e? Ha! Natao ho lalina anie le ty e! Reo lesy Johnny a, sarao reo fa manahirana Io zalahy reto lesy mahasosotra. zalahy reo. Ohatray ma mba ho eto any an-tokotany any lesy. Jereo vozona akanjonareo maloto be ry tsy mba menatra mihitsy mss le ty e. Ny tanany le ty jereo tanana tsy fantatra na avy aiza na avy aiza aty amin'ny akanjoko amin'ny le lafo vidy aty no miketiketika. Misava dakako tsipahako indray mandeha lahy tonga dia Tsy matahotra Allah koa ny aty a! Ha! Io zalahy tazomy aho matiko io. Ha! Zany ve vao nitenenina teo zalahy de za. Banky ihany aloha ny revy sy ny tsaky fa zay ataonareo eo e. Elah aza misotro an'ity tsony lo tovy an'ity coca ty. Elah ko mipetraha eo, aty ny tongotra. Miala hariva tsy vadiko elah ka ny tongotra ny tongotra ny inona? Koa aloha sofin'omby e. Elah raha hariva hividanako ze vehivavy tian'lah elah na firy na firy fa zao aza kitihana kosa ny mpanampiko e. Tsy mety hiverina aty intsony io, zay vao sahirana eo aho. Ary kay le ty tara aminy a. Bang! Tsisy ilana azy mihitsy itony. Ary elah, sotroy ny revy. Ndry dia zao manjo anaty zareo dia mifety, misotro, tena tsy fantatry zareo mihitsy izany amin'Andriamanitra izany e. Andriamanitra ô, Anao Tompo no efa hiaro anah. Fona Tompo tamin'ny zavatra izay tsy nety nataoko teo anatrehanao. Fantako Tompo fa tena ny amin'ny tsy fahatokisako Anao tamin'ny taloha no nahatonga anah nahazo an'izao fery izao. Hay amin'izao Tompo ô, tena ifonako Tompo ny zavatra rehetra izay tsy mety nataoko ary hiala amin'izao tany fandalovana izao aho eny Aminao. Soa Tompo ô. Amen. Ahoana zoky a? Tia ny ianao dia tia ny henanao. Misaotra betsaka. Tena tena gaga amin'ity zavatra ataon'ny zareo ity aho ka. Ao zareo misotro a. Tena manao manao zavatra izay tiany atao. Nefa ny za aty dia tena hilikilika ny atsao. Misaotra anao zoky a. Tsy inona ary no mahagaga an'i Laza amin'izany e! Izao no atao hoe fiainana mpanankarena ry Laza a! Milibaliba amin'ny harena izay ananany izy. Fa aza malahelo amin'izany ianao fa sotroy aloha ny jus anao dia hohano ilay hena fa sao dia tratran-dRapanana ety hena dia bedy aty avelany aty a! Ie, aleo aloha sotrosoko ty e. Sotroy ry Laza fa maika a! Zay sy le ty tam mbola kely a. Zay e! Nana aloha mandeha ary ianao fa sao dia tratrany eo. Ie, mazotoa ianao, manatitra hanina ho anao eo ihany aho rehefa avy eo. Ie. Fa zany ry Laza, matahotra an'itsy alika be itsy, misy alika be ao amin'ny ao amin'ny ambadika ny tranon-dapananao dia tena teneniny hoe ateriny any amin'ilay alika hoe ilay hena dia hitako hoe mbola misy nofony dia nateriko aty aminao. Ndana aloha mandeha malakilaky e! Dia ity taolana ity no omeo an'ilay alika io sao dia bediny eo tsika. Zay ary e! Zay! Zao andeha aloha. Ie. Menay ny alika fatin'ny lafa boaka loatra. Solo! Solo! Ahoana tompoko? Masaka ve le tsaky ao fa lany le teto ô! Aza jerena amin'ny lalana indray izy e! Manana izy avy ampiasa koa, sa ve aloha dia hanao karate? Marina hoe manam-pahefana ianao na izany aza. Efa reto le commande-nao ka, efa masaka le izy. Misaotra indrindra Solo a! Ary tsara ento be izy izany a! Ialana tsiny betsaka ry Solo amin'ity rapanana ity fa zao foana no ataon'io rehefa somary mamomamo a! Ary le tanana sory fa tsy mikitikitika amin'ny mpanampiko aty. Le sakafo ange no alaiko ry se fa tsy mikitika amin'ny mpanampinao aho e! Kisakisa ery ianao Solo. Ieny tompoko. Fantako ny toetran'ireto ny zaza niara-nitezana tamiko ireo haiko tsianjery. Mitandrema ianao amin'ny zalahy ireo. Ty iraika lahy ty zokiko ty a, malaza mpanolana. Le voalohany a, mpanangon-karena. Le faharoa ty a, mpanondrana zava-mahadomelina no tena fivelomana. Le raika lahy ty a, mampanakarena an'io somary be mahapetipety ny fiainany ohatran'izao. Tsy mamela mahazo io rehefa ohatra ka olona ambanimbany noho izy. Ary le trema, le trema ndray, ny harem-pirenena aondrany makany amle izy ty. Iza no anaran'lah moa le ty? Zay fa tsy tadidy lah. Aleo lah mangina amizay ngamba Ny an'le trema aondrany aby ny vanille sy ny retraretra makany Amerika makany amle Johnny ty. Makany an'le Eric. Ny anaran'lizany efa misangoa jiaby e. Ajanony amizay io revy lah io de aleo elah matory amizay ngamba ka. Mandana mihitsy elah matory de aleo re hifarananay reto tsaky reto e. Mandana solo mody dieny mbola andeha hatory ah. Mandehana ianao mody. Fantatro ny fikan'ireto. Savoritahany ireo anao raha mijanona eo fa mandehana aloha ianao mody. Rahampitso Eny ary heverina. tompoko ô. Mandra-piaina daholo tompoko ô. Ie. Ah, vetivety ianao verena aloha Aleo ianao lesy e. izy handeha dia Ie, rahampitso ianao ve tsy miresaka hitondra amin'izay amin'ireto jus be dia be ireto e. Simba fotsiny anie ireto e. Aok'izay lesy e. Volako no niala tamin'ireo fa tsy volan'lisany. Omeko vola lesy izy raha zany no tadiavin'lah a. Ty hoe tonga any e. Ty fitiavan-tena ty tsy mety afaka amin'lah mihitsy a. Elah ve lesy manana ohatr'izao dia tsy mba omena lany ny olona mahantra ohatran'ireny. Hita hoa lesy. Reny re ty mendrika nokarakarana reny mba ta mba tohatohanana. Tsy fantatry lesany marina lty e! Ananako vola amina tapitrisany iny fa rahefa hainlaisany ve moa inona ny problème? Za alou rangahy efaiko de alou hoentiko mody any an-tanàna iny ataoko mpiasa e! Za aloha. Ah! De lah ndray zany miasa ato? Ny vola lany nefa eto de fa ve mbola hiasa ato ihany? Oka ihany le drafitra teo Le zalahy reto Mazava zalahy tsisy rehefa maly miasa mangina hoa ilaisany e vava boka ilaisany reto. Manao revy ny toaka fotsiny. Tapitra ary e! Tapitra. Lasa ilay matory. Aleo aloha tsirihako aloha le mpanampy teo sao de mbola tsy lasa tsara. Efa lasa kay. Oe veloma e! Lasa koa fa tandremo a! Misaotra an'Andriamanitra fa tonga ihany ianao Solo a. Eh, fa ahoana kay izay patron? Tena marary be vavoniko a, mamaivay be sady maninjitsindrona be. Vokatr'ilay fisotroana tamin'ny farany teo iny ngamba izany patron a! Tsy aza miditra amin'izany ianao e, fa zao ny ampanaoviko anao a, mandehana ianao hitadiavo fanafody any amin'ny farmasia, fanafody vavony hoe. Patron a! Marina hoe anananao daholo ny vola sy harena a! Tsisy mahory anao, fa na izany aza mba jereo ihany le fiainana ara-panahy patron a! Za tena mahita anao hoe tokony ho sambatra lavitra noho izao fahasambaranao izao ianao raha miampy kely fandraisana an'i Jesosy e! Aza be sermon ry Solo a! Ze asaiko ataonao atao. Mandehana ianao ao mitady fanafody vavony a, de teneno le pharmacien hoe ze farany tsara indrindra hoe no omeo anah na ohatrinona na ohatrinona. Iny! Efatr'alina iny a! De mandehana ianao haingana! Mijaly aho! Ka afaka manala ny fanahitana anao koa nge Jesosy ry patron e! Tsy voatery ny fanafody lafo vidy ny hasitrana anao fa raha manolo-tena ho an'i Jesosy ianao a! Dia afaka hasitrana anao ny dia kapoka nataony teo ambony hazo fijaliana. Ataoko inona zany Jesosinao zany fa fanafody hoa ny ilaiko zao. Patron a! Tena fitiavana anao anie no itoriana anao an'izany patron e! Hitanao an! Ha! Aza be sermon ianao Solo a! Hiasa sa tsy hiasa? Vonona hiasa tompoko. Dia lasa ary ny tonga dia vidio ilay fanafody fa mandreraka be sermon a. Mba farany kely patron a. Hay! Marary be le vavoniko, enao koa mampitabataba. Azafady ary e. Tifiriko ny basy eo anao rehefa tsy handeha a. Tena hafatra farany omeko amin'i patron ty. Ty vehivavy ty ve tena raha nahatsangana teto am-pandriana teto a. Mety voakenda teo ianao. Miala tsiny ary e, miala tsiny raha nahatezitra an'i patron fa farany hoa sisa mantsy anao. Hitan'i patron, tsy hoe miditra lalina amin'ny fiainan'i patron aho fa. Ary maninona ary izany akoho any ambadika any izany no mikakakaka be ohatr'izany? Ie, mety efa te hanatody ngamba ilay izy patron fa aleo aloha za ko sady hividy an'ilay fanafodin'i patron no hanarina an'ilay akoho a. Haingana ianao fa sao dia mivoaka ny garage tao ary le akoho. Haingana fa sady rehefa atoandro vonoy any zany akoho zany fa manakotaba be loatra ka. Eny hoa patron, fa teny kely farany hoa patron le saika ho teneniko amin'ny patron. Sa ve miverina avy any aho vao teneniko loha le izy ary e? Sao dia manahirana be an'i patron. Nenao ngamba efa maty aza zay vao tonga le fanafody. Lasa mandeha e! Mandreraka! Lazaro ô! Ahoana Sasoky? Andeha hividy fanafody ao amin'ny patron vetivety aloha fa eo ianao aloha vetivety ilaozako a! Zoky a! Za zany tena marary be aby ny tanako sy ny tongotro sy ny vatako rehetra. Le fery ary lasa mangirifiry be. Ieny e, efa fantatro ihany hoe tena miha-miitatra ihany ny ferinao tamin'izaho nanasa ny ferinao omaly hariva fa na izany ary anie tsy hitako izay hatao e. Isaorana an'Andriamanitra raha mba nisy an'le ravin-kazo fataon'i Neny amin'ny ferinao iny mba mahamaimaina anazy. Fa mahereza zandry mivavaka hono a! Apetraho amin'i Jesosy foana ny fiainanao. Eny zoky a! Mba rahoviana aho vao afahan'i Jesosy amin'ity aretiko ity fa tena mijaly fadiranovana aho zany. Aza matahotra ianao e! Manana ny fotoanany Andriamanitra sady tsika manantena anazy foana. Zay fa lasa aloha fa sao dia bedin'ny patron eto indray. Eny ary e! Mazotoa zoky. Andriamanitra ô, ampio io zandriko io. Hay! Tena marary aho zany. Tena mila tsy hahetsika intsony ny tanako sy ny tongoko. Hay! Marary be koa izany lohako izany. Jesosy ô! Lasa mangirifiry be ilay ve? Hay! Sempotra aho! Vonjeo ra olona! Vonjeo! Vonjeo ra olona! Vonjeo fa maty aho ra olona! Vonjeo e! Hay! Hay! Jesosy ô! Vonjeo aho! Mamonjea fo amiko amin'izao zavatra mianjady amin'ny fiainako izao. Oay! Ary toa manjavona ny masoko, mahita zavatra fotsifotsy be aho. Iny Jesosy fa mety haka angambany izy fa misokatra ny lanitra. Tena saiky tsy nahita an'ilay fanafody nasain'ny patron novidiako aho marina. Ah, faly ery izao Lazara omeko an'ireto mofo kely ireto. Dry. Ary mivavaka ve Lazara izany sa ahoana e? Na ny alika milelaka ny feriny ara tsy henony akory. Sady jereo ity izy toa takoko kely mamena kely ery. Allez! Na dia ny alika milelaka ny ferinao aza ve dia tsy henonao akory? Lazara a! Ity ny mofo ho anao. Nifohaza teo ianao e! Dry, ary toa tsy mihetsika. Lazara a! Ao aloha aho hipetraka eto akaikinao dia avia ianao sakambiniko mihitsiny. Ao fa trotroin'ny zoky ianao aloha. Ianao koa tena matory be mihitsiny. Dry, ary toa tena tsy mihetsika mihitsiny izy izany e! Tena marina raha tsy tena. Lazara a! Lazara hoa! Andriamanitra ô! Ary toa tena efa tsy mihetsika intsony kay izy. Tsy mitepo intsony kay ity fony. Andriamanitra ô! Ampio aho! Maty ny zandriko! Ndeha hiteny amin'ny patron mihitsy aloha za ka. Aza ilaozanao ary Lazara a! Za reny nge sisa zany e! Neny sy dada efa lasa dia mbola lasa koa ianao. Andriamanitra ô! Ampio aho! Patron! Tena maty ny zandriko. Inona? Maty eo avelany ao ny zandriko. Aiza aloha le fanafody fa tsy. Ty ny fanafodinao e. Ny anankiray ary latsaka any am-bavahady any ngambany. Ahoana hoe ny ampiasana an'ity hozy ny dokotera? Io re efa misy taratasy nampiarahany an'ilay izy. Fa ny zandriko maty aloha izao no mampalahelo anah. Ahoana ny fomba ihinanako an'ity aloha? Hazavao tsara hoe atao amin'ny rano ity sa tonga dia kepohana amin'izao? Ka efa misy soratra ho ahy io. Hay! Mandehana esory tao izany fatin'ny zandrinao izany aloha sao dia hitangoronan'ny olona eo koa. Eny e! Hay! Fa mba miteny anao ihany aho patron a! Alao aloha esoriko ny adidiko amin'izao izao zavatra misy amiko izao fa hitanao toy an'ilay resakako tamiko eo aho. Elao ny fijangajangana dia manolora tena ho an'i Jesosy ianao. Bebay ianao patron a! Hitan'i patron a! Io zandriko io izao a, vao tamin'ny maraina no niresaka tamintsika, nefa izao sahady izy dia efa nandroso ny fahafatesana. Izay mahatonga anà miteny anao patron hoe mibebaha ianao a! Tsy vitan'ny vola anie ny fiainana e! Tsy vitan'ny rendrarendra. Solo a, aza dia be sermon a! Zay no tsy itiavako an'ireny pasitera sy mopera ireny mitory teny. Ianao koa no ilaiko anao ato an-trano ato tsy hitory teny fa hiasa hanampy ahy. Ahoana? Angalao rano aho aloha hinanako an'ity fanafody ity. Patron a! Ianao ange mandalo ny eto amin'ity fiainana ity e! Marina hoe manana ny fahavesarako aho, manana ny problème-ko aho, maty ny zandriko fa miala nenina amin'ny mbola velona aho patron a! Angalao rano aho aloha hinanako an'ity fanafody ity fa mijaly aho amin'ilay vavoniko e! Eny e, haka rano ho anao aho fa mba diniho ihany izay teniko izay patron a! Ty solo ty ngamba raha tsy maty tsy hiteny tsony ko. Eny ary e, ty ny ranonao dia aleo angamba za aloha hikarakara ny fatin-janiko. Mandra-peona patron a! Aza mandeha ianao fa aterina fotsiny le zandrinao a, dia miverina ianao manao ny asanao isan'andro. Za marary. Ka tsy maintsy mba hikarakara ny zandriko kosa ange za patron e! Kitaoko ianao manana le vehivavy tonga aty isan'andro iny mba mba asaivo mikarakara anao izy lony. Tsy vehivavy mandalo ireny ny an'ireny vola aby no mandeha. Za zany hay marary be vavony. Solo a miverena aloha fa marary mafy aho. Manaikitra be ny vavoniko hay. Tsy hitako izay atao anao nge patron na hiverina ary za e! Ny zandriko koa aza efa tsy haiko intsony hoe inona no mahazo anazy eo. Efa maty ne izy eo patron e! Tena aleo alefa posy izay zandrinao izay dia alefa mody any an-tranonareo fa aleo ianao mijanona fa marary aho ka. Aa kosa ry patron a! Marina hoe andevonao aho fa mba manana ny zo maha olona kosa ao anatin'ny fahafatesana ve dia mbola ho alefako irery any ny zandriko? Ary efa misy raha mihitsy zany rorako zany ry Solo a! Mivavaha patron a! Tena etso dokotera a! Aleo ary fa andefasako dokotera eo ianao dia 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 teneniko ilay gardien hiantso dokotera ho anao kosa aloha fa andeha hikarakara an'izany. Haingana tena etso dokotera a! Sepotra! Tena manotika be vao izany kay. Ay! Vonjeo ah! Ay! Mampijaly be le aretim-bavony marina. Oh! Maty olona! Tena tsemboka be ah! Oh! Poa! Azy arorako raha daholo. Maninona ary za zany? Ay, poa! Ay, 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 ay. Soroka aloha ty fanafody ty ataoko haingana ho antena sao dia zay mba mahasitrana. Poa! Ay, ha! Poa! Dia atelina ary ty mivoaka daholo. Andriamanitra ô, tena marary mafy aho. Za koa tsy mahetsika eto am-pandriana eto. Raha tsy io ty matavy be ty ka. Ary nankaiza ary ilay mpangataka eto am-bavahady teto tsy eto? Sa maty? Raha iny aretina iny mantsy ohatran'ny tsy maharitra ela. Hum, tsisy raharahiko an'izany koa rangaha. Aleo tonga dia hiditra fa deba koa izahay ato efa sasa-miandry. Ary ohatran'ny mangina be ato an-trano izany fa angaha mbola matory ihany hatramin'izao ary. Hum, aleo dia hiditra e, ankoatra ny olona vahiny be ery. Deba! Ary toa mbola matory ihany e! Fa angaha dia tena nisotro be mihitsy. Jereo ny tahany efa mitsirara fotsiny. Sady amin'io koa matory miohaka. Fa angaha dia tena efa nanara-po mihitsy e! Ah, aleo mihitsy aloha ampiakariko ity tanana ity ka. Ohatran'ny mangitsy be koa izany tananareo izany ka. Ary ohatran'ny mangitsy be aby mihitsy anie ny vatana e. Ah, aleo mihitsy aloha avadikako. Deba! Mifohaza! Tonga aho! Mifohaza amin'izay! Tena ohatry ny maty an! Tena maty! Vavany ary ity efa manjotra be! Ary sao dia namono tena tato ary Deba ty e! Tena loza ity marina fa maty Deba! Inona no ataoko? Humm! Tsy hidika-izy eto aho ka! Alaiko izay azo alaina atoko. Ary nankaiza ary ilay telefaonina tsara be iny? Toa tsy hita eto eto mihitsy. Aleo aloha jereko tsara ety ambony buffet ety sao dia mba nampiripirininy aty ka. Tsy aty andohany aty koa. Ah, itsy ambony latabatra itsy kay. Azoko ity e. Azoko ity fa ela ny ela. Hum, alaiko aby aloha izay azo alaina. Aloha savazavana aty amin'ny paosiny aty fa sao dia mbola misy vola. Tony peratra amin'ny tanany tony, tony rojo tony. Hum, toa dia pehako aby tony fa tsy. Dia inona izany no ataoko? Avelako eto ve ity sa inona re izany no ataoko e? Aleo aloha jereko ny repertoire-ny ato amin'ity telephone ity fa izy mantsy ohatran'ny mba miresaka an'ilay zokiny ireny foana. Ity Eric ity no hitako e, aleo ity no antsoiko, ity zoky Eric ity. Allô? Allô? Ahoana zandry manana? Tsy zandry manana ka! Fa iza kay izao azafady no mampiasa ny telephone ny manana e? Tsy izany aho fa tonga tampoka tato amin'ny manana aho dia efa mitsirara amin'ny tany no nahitako azy teo. Izany hoe efa maty e! Ahoana tsara? Maty hoa izy! Maty ve ny zandriko? Novonoinao izy madama a! Aa, tsy namono azy izany aho ka! Za tonga tato aza no nahita azy efa maty teo. Tsy manaiky an'izany za e! Vao fakomaly zay no mifampiresaka mifanao veloma ve de maty tapitapika eo ny rahalahiko? Tena tsy miala aminao aho raha tonga any Madagasikara any. Tsy manaiky an'izany aho madama a! Fa ahoana mihitsy moa ny telephone no any am-pelatananao nefa lazainao fa maty ho azy tao izy? Ka efa hoe za anie tonga teto zany an efa hitako tato izy fa ianao koa. Fa iza marina ianao ty e? Zay aloha e! Zay fa ny adidiko ihany ny any ny ataoko de zay ka. Tena notapahany marina le antso. Tena antsoiny ve zany reo rahalahinay anankitelo? Aleo rangaha aloha averiko antsoina zareo reo a! Manahirana koa zany tena. Fifaliana ve ny lalan-tany de fahoriana sahady ty no heno ao anaty fotoana fohy. Tena tsy hitako ze atao. Aleo rangaha za hiantso an'i Johnny sy Zakia. Dia trema tsy ho adinoko avy eo e. Eny ry zandry lahisany a! Amin'ny maha zokiny anah dia raisiko ny fitenenana. Iaraha-mahafantatra fa dada sy neny moa efa tsy eo intsony dia nabetsany amiko ny anjara fitenenana sy ny fametrahana ny zavatra rehetra e! Zandry lahy ihany koa ity nindaosin'ny fahafatesana. Noho izany indrindra no andamindaminantsika ny programa rehetra rehetra dia raha misy soso-kevitra avy aminareo zandry dia afaka miteny nareo e! Tsara dia tsara aloha le fanapahan-kevitra ny zoky lahy e! Sady ilana dia ilana izany satria fotoana tahaka izao no mba ahafahantsika mihaona. Hay ve raha manana an'ity ka nanana aretina fa nezahany nafenina tamintsika foana e! Nefa raha mba hoe nitsabotsaboantsika izao izay an, mba nentin'lah tany andafy tany koa mety mba mbola velona lery e! Fa izao moa lery izany ndezin'ny fahafatesana dia tsy hitantsika izay ho atao. Fa ny tena mahalasa ny saiko koa dia hoe ahoana sy ahoana izany ny amin'ireto harena be an'i lery ireto? Tsika anefa samy tsisy eto daholo. Ny aloha raha ny fahitako azy an, dia tena nisy namono lery. Satria hitanareo moa izy mivindavinda be sy ohatran'ny mandroatrandroatra be iny ny vavany. Ary ny fahitako azy mety nisy nanapoizina izy. Mety hitombina ihany izany tenin'i Johnny izany an! Za ange raha nandray antso voalohany dia izao hoe vehivavy no niantso anah tamin'ny telefaonina manana e! Mila anaovantsika fanadihadiana izay ry zandry isany mba hahafantarantsika ny marina rehetra. Ie, fa tsika anie na dia hanao fanadihadiana aza izy tsy afaky ny ho velona intsony e! Fa zao, ze hevitra hizarana an'ireto fananana reto zao no atao haingana. Ny lisany koa lesy dia io fananana io foana. Harena, harena, raha za aloha dia tsisy idirako amin'io e. Ny faty ary lesy vao alevina dia harena sahady ny eritreretin'ny lisany. Izay ahitana ny marina aloha izao ny atao e. Tena marina neny Trema. Amiko manokana aloha ry zalahy fanadihadiana no mila atao rapide. Sarotra be mantsy raha amiko hoe za ve namono olona dia za ihany no niantso polisy. Sarotra be ilay izy a. Zao ary e, anjarantsika ihany mantsy no mandamina ny fotoana rehetra, dia aleo aloha ho tazomintsika zany ny razana, hanaovantsika autopsie any amin'ny dokotera, hahafantarana ihany koa hoe inona ny antony nahafatesan'ny manana e, sa tsy mety izay ry zalahy? Mety ka. Tena mety izay ka. Dia zao ary e, ampasio amin'ilay mpanampy ny manana iny e, ny programa retraretra, tsika kosa hiezaka hamantatra ny marina, dia aleo zareo no handamina ny ato an-trano sy ny eny am-pasana e. Koa izy koa ary misy fahorianako, mbola mikarakara ny fatin'ilay zandrinao izy dia tsy afaka maka aty mihitsy. Ha! Ary fahoriana double anie izany ry zalahy no niatrehany e! Ary mety hoe marina ihany ny hevitra nareo mirahalahy raha izany. Le hoe nisy namono e! Na nisy nanapoizina mihitsy. Satria sarotra vinavinana raha hoe faty roa zao no ndray hita nefa samy eto amin'ny toerana iray. De raha ny fahazoako azy tsara koa, vonoiny aloha izany le zanak'le mpanampy-trano le hitalaisa le tetsy amin'ny vavahady tetsy foana iny e! Iny aloha izany no vonoiny. Moa le mpanampy koa moa izany efa hitalaisany fa eny an-tsaha eny foana matetika. Dia avy eo nanararaotra niditra tato an-trano ka nanapoizina an'i Ramanana. Tena tsara ry zalahy de tonga de ndao atao zao ny fanadihadiana retraretra aloha. Zao ary e, aleo zarano ny andraikitra a, za hiezaka hijery dokotera hanaovana an'le fanadihadiana amin'ny alalan'ny autopsie, de i Zaky sy Trema aleo manantona any amin'ny polisy nareo manao an'le fanadihadiana. De elah kosa ry Johnny a, aleo elah mandamina ny eto an-tanàna sao de hisy zavatra hitranga hafa indray eto de vao mainka hiampy eto ny loza manjo antsika. Eny ary e! Fa zao kosa, alohan'ny hiparitahantsika dia tokony ho alamina aloha ny fananana fa hoe iza ny andraikitra ny trano, ny fiara, zany anie tokony mbola ho eritreretina daholo e! Aleo aloha letsy aloha vitana aloha ny fanadihadiana retraretra dia rehefa milamindamina ny fandevenana sy ny retraretra dia hitantsika eo ihany ny atao amin'izay resaka fananana izay. Dia hanampiana an'izay, aleo avy dia eritreretina ihany koa ny hizarana ny fananan'i Dada sy Neny e! Samia mieritreritra fotsiny tsika efatra mirahalahy zany. Eny ary moa ko! Fa ny fananan'i Dada sy Neny ange letsy ka efa voazara any anaty taratasy daholo ny fananana samy manana e! I Zaky sy Trema, zao a, dianareo mankany amin'ny polisy iny dia mandalova nareo any amin'ny BMH e, mikarakara ny taratasim-pandevenana rehetra ilaina. Aza adinonareo mirahalahy zay a! Voaray zay zoky lahy. Ndao ary e, samia mandray ny andraikiny daholo zany. Oay! Tena raiki-dory teto aho marina. Fa aiza ary aho izany? Toa tanàna tsara be. Ary izany vavahady izany koa ohatran'ny tsy any amin'ny Rapanana. Ny an'i Rapanana menamena moa ity. Vavahady volamena. Neny Rapanana moa vavahady mihidy foana fa ity tena vavahady midanadana be. Fa tena tanàna mahafinaritra be ny aty izany an! Oay! Ary toa sitrana aby ny feriko. Ary izany tongotro sy tanako izany nge lasa normal be fa tsy ohatran'le mivilambilana kely taloha ireny. Ary toa lasa malama be ny hoditrako. Iza koa ireny olona anankitelo tamin'ireny? Rangahy be volombava be ny ao afovoany dia olona miakanjo fotsy tsara tarehy be ny ny ankavia sy havanana. Iza ary ireny e? Arahabaina ianao anaka. Manahoana tompoko ô? Tonga soa ianao. Fa aiza izany e? Aty am-paradisa no misy antsika. Am-paradisa? Ie, tonga aty am-paradisa ianao izao. Izaho no Abrahama. Abrahama? Dia aiza izany Isaka? Mbola ho hitanao izy fa andeha aloha tsika hiditra misimisy kokoa amin'ity toerana mahafinaritra ity. Ary mitsangàna dia etsy ho fihiniko ianao. Oay! Ary kay ve za mahay mitsangana fa tsy ohatran'ny tany ambonin'ny tany zany a! Ary toa lasa niova manjelanjelatra be ny akanjoko? O ry Abrahama, fa iza aloha reto miaraka aminao reto e? Reo no atao hoe anjely ry zanako. Anjely? Ary hitako ny tena mamirapiratra be sady olona mitsikitsiky be mahafinaritra no sady miakanjo fotsy be. Rehefa aty ry Lazarosy a, dia ohatr'izao daholo ny paozin'ny olona hitanao aty. Ary hitako koa za lasa niova mamirapiratra be ny akanjoko. Tsara be zany lalana andehanantsika zany. Tony ve tsy volamena? Voalazanao. Tany ambonin'ny tany aho tsy nikitika an'itony nefa aty ary tony hitsakitsahako. Ary andao amin'izay tsika handeha fa ianao variana dia variana ery ity. Oay! Toa olona be dia be midera an'Andriamanitra? Tena talanjona aho mahita an'zareo ireto ka! Tena sambatra aho e! Tsy ohatran'ny tany ambony tany fa tena mahafinaritra be aty ry Abrahama! Tena mahafinaritra aty ka! Andriamanitra ô! Fa izaho izany? May aby ny akanjoko raolona a! Kay, ny hoditrako miendaka daholo. Vonjeo e! He! He! Le rangahy be reto a! May a! Vonjeo e! He! Iza reo e! May a le rangahy! Eh! Ary Lazarosy io akaikin'le rangahy be io. Abrahama ve io e? Lazarosy a! Mba hitondray rano rangahy fa mandoro a! May a e! Le rangahy be io a! Mba irao rangahy Lazarosy mba hanoboka ny tendron'ny ratsan-tanany amin'ny rano mba hampangatsiatsiaka ny lelako fa fadiranovana ato anatin'ity lelafo ity e! May a e! Anaka, tsarovy fa ianao efa nahazo ny zava-tsoanao tamin'ny andro niainanao, ary Lazarosy kosa ny zava-dratsy. Fa ankehitriny izy efa ampifaliana aty, ary ianao kosa nofadiranovana. Tsy misy azo atao tsony ve e? Mba vonjeo rehefa mijaly anaty afo ato aho e! Ary mihoatra noho izany rehetra izany, misy tevana mankadiry hajadona eo anelanelantsika, mba tsy hahafahanay mita mankeny aminareo izay te hiala ety, ary izay te hiala eny aminareo tsy afaka maka ety. Mangataka aminao àry aho re a! Raiko ô, mba iraho re Lazarosy e! Hakany amin'ny tranonay. Manana rahalahy dimy aho. Lazao tsara izy fa ndrao ho tonga aty amin'ity fijaliana ity koa izy. Manana an'i Mosesy sy ny mpaminaniny izy, aoka hianan'ireo izy. Tsia re tompoko ô! Tsia re, mba mamindrà fo, fa iza ianao e? Izaho no Abrahama. I Abrahama raiko ô! Raha misy miala amin'ny maty hankany amin'ny velona dia mino aho fa hibebaka re izy a! Raha tsy mihaino amin'i Mosesy sy ny mpaminany izy dia tsy mety hino an'izany. Raha mba mety ary re dia mba esory ity hantsana makadiry manelanelana antsika ity e! I Abrahama raiko ô, raha mba mety re dia mba alaivo mankeny aminareo eny aho fa mangirifiry loatra ety e! Dia mba afaka esorina ve ity tevana makadiry manelanelana antsika sy nareo ity e? I Abrahama! Amindrao fo e! Aleo re aho mba ho eny na dia mba ray segondra ara fa mahamay loatra ny ato e! Efa noteneniko anao teo fa izay te ho eny dia tsy afaka makeny ary izay te ho ety ihany koa dia tsy afaka maka ety noho io tevana makadiry io. Ary ianao koa nefa nisafidy ny mandrakizay anao ka dia mahaiza mionona. I Abrahama ô! Dia rahoviana ary aho zany vao afaka ato e? Marary loatra ny nidoran'ny afo ato. Mangetaheta fatratra ary hanery Abrahama. Mba rano iray mitete re mba latsao mba hahamandimandina ny lelako e! Tsisy hevitra intsony ry Manana a! Efa zay no safidinao dia zay mandrakizay ny anao. Raha mba fantatry mialoha mantsy fa misy ny mandrakizay aho, efa nibebaka aho. Hay ve tena misy le mandrakizay e! Mientaka aby ny hoditro rehetra. Tsy misy endrika ahafantarana anah intsony. Hay tsy mahavonjy ny harena, ny vola. Hay vetivety ihany ny eny ambonin'ny tany. Maharitra rahoviana zany zao fangirifiriako zao e! Ah! Neniko e! Reny indray le devoly mpampahory fa tamy. Ay, handatsalatsa sy hanindritsindrona. Vonjeo ndry fa reny indray le devoly be mampijaly e! Hay, hanenenako e! Dia tapitra hatreo àry. Hantsana makadiry. Nandrenesanareo ny feon'i. Radisson, Chantal, Elie, Claudine, Stéphane, Michel, Thierry ary Tafita. Namorona ny tantara Heriniaina Radisson. Namokatra Bira Créateur Production.